Iftona ni fampalalam-baovao no arahinao eto amin'ny radio Antsiva tompokolasy tompokovavy fiarosanao ireo lohateny anotanterana androany teny amin'ny lapampanjakana Iavoloha ny lanonana afanaovantsoa ny mpiara-miasa nanganana ny tompo famokarana herinaratra ao Asaofoka. Atomboka amin'ity farany ity ataona ity ny fanamboarana ny lalana Marolambo sy Manoro izay mirefy 30 kilometatra 100 miliara ariary no anafarana fiaramanidina ahafahana mamono afo hoy ny ministra lefitra misahana ny fandrakofana ala. Tsara kokoa ny vidiny vary amin'izao fotoana izao raha oharina tamin'ny taon-dasa ho kosa ny fanadihadiana izay natao. Alatsinainy 15 Novembre raka amby 2020 miaraba tompokolasy tompokovavy ary manasanao ampanajana anaraka ny vaovao hatramin'ny farany keninandry no etsy amin'ny lafiny ara teknika ka tiarandriarindrina kosa no manolotra ny vaovao amin'ity atoandro ity. Anomboantsika ny vaovao avy hatrany tsara kokoa ny vidiny vary tamin'ity taona ity raha oharina tamin'ny taon-dasa hoy ireo ampivarotra izay anana novana fanadiadina volana maromaro lasa izay natratra 3 ariary mahery ny klaon'ny varigasy. Amin'izao fotoana kosa dia efa misy ny varigasy 300 ariary. Toy izao ary ny fanadiadina natao tamin'ireo ampivarotra mpamongady. Tempria marotanay izao ohatra hoe izao izay mbola varotra tsipala 200 izao tamin'ny herinandro iny dia faran'ny herinandro indray izay naka tena indray dimapolo sy roanjato sy roa arivo raha oharina amin'ny tamin'ny heritaona aloha izany mbola mipetrapetraka amin'ny vidina varigasy sy ny makolika raha oharina amin'ny tamin'ny heritaona satria tamin'ny heritaona ohatra izao efa miakatra 500 sy 200 ny andray izany fa izao aloha hita hoe mbola mipetrapetraka kely ilay vidim-bary amin'izao. Tamin'ny heritaona izao natratra 800 sy 700 sy 700 sy 700 arivo fa tamin'ity mbola hatreto aloha mbola tsy dia tena hoe miakatra be ka io koa ny raha ohatra ny prihana vary tamin'ny fararany izao raha ny vary akotra tamin'ny vo niakatra ny vary satria izany vidy vary akotra kely izay 50 sy 300 sy 700 arivo ny kilao ny vidianana izany tany ambanivohitra satria ny vidy vary kely izay dia napetraka any ambanivohitra anay dia 50 sy 300 sy 700 arivo ny kilao nandraisako vary akotra. Dia nefa raha koa tiako amin'ny hoe fotsim-bary izany mbola mandray 2 arivo mahery anga za amin'izany tamin'izany dia nefa ampin'ny fre miakatra ty sy ny hoe masinina sy ny rehetrarehetra mety ho tafakatra 200 sy 200 tonga ty izany dia tsy maintsy hoe amidy 100 sy 200 izany tonga ty na 500 sy 200 satria izany ny prix nandraisana vary tamin'ny fararana. Sany izany ny prix nandraisana vary tamin'ny fararana 50 sy 300 sy 700 arivo tena azo ilay ferina mihitsy tena hita mihitsy hoe mbola mipetraka mihitsy ilay prix mbola zaka ny rehetrarehetra aloha hatreto fa raha hoe mihoatra ny hoe ohatra izao angamba aloha dia efa masefatsefatra amin'ny olona izany raha hitako amin'ilay fahefahan'ny vidiny eto aminay moa izany tena tatsano mihetseny eto aminay tena tatsano mihitsy dia izao aloha izany mbola hita hoe zakan'ny olona rehetrarehetra ilay prix. Ny varina farana avy any ivelany aloha hatreto no tena betsaka mpanjifa hoy ireo mpivarotra ireo izay manana antony manokana no mitady ny tsipala sy ny makolika. Ny varimora amin'ny ankapobeny no tena safidian'ny mpanjifa toy ny fanazavana. Ny varigasy izao ny anay avy any didina ny sorobe mangamila dia ny tsipala olona manana masinina avy any Meritsetosika no manao livraison dia makaliko tena olona avy any Ambato mihitsy no mitoto dia manao livraison ity misara vary ety aminay. Ny tena be mpividy aloha izany eto aminay dia le vary sy le mora se mora ihany dia ivary le stoko mora ro amidy 2 arivo ihany izao ny hitako hoe be mpividy eto fa izany hoe le varigasy makalika sy sipala izany le olona le tsy dia mihinana stoko ny mividy an'io satria za tena manao atsinjarany hitako tsara hoe mpihinana mivantana mihitsy no mividy eto aminahy dia ny vary stoko le mora io izany ny tena be mpividy fa ny makalika sy ny varigasy izany mifidifidy saranganolona le tsipala misy ny olona le tsy mihinana n'le stoko izany mividy anazy fa le olona le ambanivohitra eny izany aloha ny tena hitako dia le stoko mora sembavarigasy amba
ambany vidiny le vary aloha tena betsaka e le vary izany betsaka tsy dia atahorana ny hoe misy kirizina fa misy vary foana misy foana fa io vary gasy io izany tsy fantatra hoe siomakolikio a raha hoe misesisesy eo ny orana dia mety tafahitsoko any amin'izay toerana misy anazy a satria any koa izany amin'izao raha le hoe fitantaran'le olona ambanivohitra efa tsy dia misy vary fidiana izany any ambanivohitra amin'izao dia menomenina izany ny any hoe miakatra ny Antananarivo daholo ve mivary dia raha ohatra izany hoe ratsy eo ny lalana dia mety tsy tonga aty daholo ireo vary ireo fa mety ho sarotsarotra ny makolika sy ny vary gasy ny tsipalara moa izao efa tena manomboka tsy dia misy fa makalioka sy vary gasy izao ny somary mbola misimisiko ireo moa izany misy an'ilay manao stoky ireny dia ireny no mampatonga ny vary mbola betsaka amin'izao aloha sady izao mbola tsara foana ny lalana dia tonga foana izany ilay vary efa any ambanivohitra izany desambra novambra desambra ireo foana ny tena miakatra ny vary a dia janvier indray dia mipetrapetraka fa tamin'ity ho a tsy dia tena niakatra raha izao fiakatra an'izao mbola azo lazaina hoe mbola azo iranana ny fiakaran'la priany ny anatrarana 5000 sy 2000 taona amin'ny fanondranana kakao kosa no tanjona ho an'i Madagasikara amin'ny taona 2020 talohan'ny krizy ara-pahasalamana dia 2000 sy 2000 taona izany isany ezaka taon'ny filankevitra nasionaly momba ny kakao na ny CNC ny fanarahana trandry ny kalitao ny vokatra malagasy izay isany tadiavin'ny tsena eropeana misy karazany telo ny kakao eto Madagasikara dia ny Forastero ny Criollo ary ny Trinitario ny sekretera mpanatanteraka ao amin'ny CNC Andrimatou Bernard Rakotondrabary no miresaka amin'ny telefona momba izay fandraisam-peo ny Obinandriana Parton isika moa dia manondrana kakao ary anisan'ny atao hoe malaza tsara indrindra aty amin'ny faritra Afrika subsaharienne ary ny olona mpakasitraka mpividy ny kakao antsika ireo mpanao chocolat malaza any Eropa isika zany raha ohatra ka nyfanonganana nao jerevana dia talohan'ireny corona reny a dia natataka 12 tonne ny vokatra naondro atsika dia tamin'ny taona lasa 12 tonne ny tanjona moa dia amin'ny taona 5000 vivo mba ho tonga 25000 tonne na 5000 tonne zay nefa tsy hoe manondrana fimanondrana fotsiny ny kakao fa ilay kalitao izay nanana antsika tamin'izay a tokony hotoizy miezaka zany ny mpamboly kakao aty hiditra any amin'ilay sehatra hoe bio ny antsika moa zany ny bio sy ny naturel moa zany ny zavatra roa samihafa naturel hoe tsy mampiasa lapitsy mihitsy ry zareo satria le izy voalohany indrindra no ny antiny teo amin'ny vidin'ireny zavatra reny de lafo de tsy nampiasa mihitsy zany ny fambolokakao satria amin'ny fahafamorana de naturel daholo zany ny produit ny voka eto amintsika fa ny bio moa zany a misy fepetra maro isan-karaza ary misy reo kabinetra le efa manana mpanomano certificat reny ary misy zay zavatra zay zany fafaka izany fa satria amin'izao fotoana izao a nientana niditra any Eropa fikatanitehra zany izay sady mijery an'izay resaka simika ao anatin'ny vokatra zay a no mijery koa ny resaka bibikely sy isan-karazana zany ka ny atsika dia alohan'ny voahan'ny kakao makany an-dafy a mba hitazomana an'izay kalitao zay a de tsy maintsy misy ny analizy atao a ataonivin'ny conseil nationalny kakao ary tsisy mahazo mivoaka ny kakao roa tsy mahazo amin'ny certificat iny mila ovaina kosa ireo afotra kakao an'ny mpamokatra malagasy noho izy ireo efa mihoatra ny 50 taona efa misy ny fanohanana avy amin'ny mpikana ny pôle intégré de croissance amin'izany hoiatrany toy ny fanazavana ny olana dia le fahanteran'le kakao le kakao namboly kakao ny zaka azona kakao zany kakao e izareo ireo zany a efa ela betsaka ny efa mamihoatra ny 50 taona fa betsaka mihoatra ny 50 taona ary rehefa ny zavatra rehetra ny zava-maniry mitovy amin'ny olombelona ihany io a rehefa manalainy io a rehefa miatitra de menoena ny vokatra mivoaka sy ny kalitao azo avy aminy fa izay zany a le fanolonan'ireo
azo efa antitra ireo zany fanetana nandro pambolitsika ireo mba hanolo an'ireo azo efa antitra ireo izay zany tena nisany asa lehibe ny andry antsika amin'izao fotoana misy ny fiara-miasa amin'ny pic pôle intégré de croissance ny pôle intégré de croissance dia nametraka ombrière zany fanaovana pipinière ngeza farak'izay ngeza ty afrika mahatratra efatra arivo metatra toradro ny bean'izany 4 000 mètres carrés mahavita 200 000 zanaka kakao zany voaka avy eo ny programma moa zany a tamin'ny tamin'ny voany izy io a de miezaka mba hamoaka any amin'ny ray hetsy 100 000 zanakazo alefa alona andreny any ambony any ireny dia misy fomba maro ny fandraisana anjara natao amitsika tamin'ny fanampiana mba tsy akaran'ny vidin'ny masomboly be loatra amin'izao fotoana zao koa de ezahana koa le tantsaha zany hianatra anao an'izay pipinière zay ary maka masomboly voafatina avy aty amin'ny fofi fa de le zareo samy tantsaha ihany zany a sy le fikambanany isan-karazany mba miezaka manao mamazo an'izay zanakazo zay mitazona moa zany a amin'ny taona dimy amby roapolo sy roa arivo any a mba hovoasolo ny akabiazany satria miakina am'le tompony zany le fanapa-kevitry le tompony mihitsy anala n'le fototra kakao antitra zany eo no everiko hoe tokony ezany sy ny fanentanana bebe kokoa izy kosa ny chefy fananana momba ny kakao isy ny manam-pahaizana hijery ny vokatra hoentiny tatsa ao ambanja androandry ny fanazavana ndra mikasika ny fafaninanana indray dia intelo tsika zao a intelo misesy misy fananana ataon'zareo a amin'ny fédération mondiale ny kakao amin'ny resaka fahatsaran'ny kakao io de intelo misesy zay tsika tafitsika anaty 50 foana tamin'ny voalohany a nandrasantsika anjara de ny orinasa mavay no nahazo an'izay tao anaty 50 zay ny tamin'ny faharoa ny orinasa mavay ihany a miafy mpamboly antsoina hoe lalatsiana aty amin'ny faritra aty de tamin'ny fahatelo ny fandraisana anjara teo zany a de misy coopérative de vehivavy ny présidentiny a de misy temara coopérative temara de misy koa ny olotrotra avyny fanpasiany ny communikarany de eo koa ny fifa de fide fanao fikaroana amin'ny fanatsarana ny masimboly ny kakao zay tafitsy anatiny 50 koa zay zavy fetsetsany milaza fa manontontolo ny kakao tamintsika dia ekeny tontolo zao ny fahatsarany ary zay zavatra zay rehefa tsy maintsy tanana ary tsy maintsy hoezana ny ampitomboana sy ny atsarana azy arivo ariary isaky ny kilao kosa no nakany mpanondrana ny vokatra alitsiry ateny amin'ireo mpanangom-bokatra tamin'ny taondasa ho an'ny ao amin'ny faritra antsinanana hiakatra ny vidiny akana izany amin'nyity taompanondranana ity atao arin'ny fivorin'ny mpandra misehatra amin'ny alitsiry no nahafahana nanapaka izay fiakaram-bidy akana ny alitsiry izay tsy aivina fa amin'ny 17 novambra izao no isokatra izay atao mpanondranana aletsy izay ho an'ny ao amin'ny faritra antsinanana toy izao ny fanazavana hetin'andriamatoa abelalay taleparitra ny indostria sy ny varitra ary ny fanjifana ao amin'ny faritra antsinanana fandraisam-peo ny njakandriana vonisoa raha letsy zany tamin'ny fivoriagna farany teo zany io zany agnisan'ny zavatra maliagna ny mpandrara rehetrarehetra na ny tantsaha-mpamboly zany na ny collecteur de rehefa nanontaniagna moa zareo mpanondrana amin'ny alalan'ny groupement ny exportateur de letsy de nagnambara zany zareo hoe raha arivo ariary ny kilo hatramin'izay zany nakany zareo tagnatin'ny taogna visivisy faramparany tato amin'ity taogna magnaraka ty amin'ny campagne 21-22 ty zany de nanapa-kevitra zareo efa 1200 ariary ny kilo akanzareo mpanondrana ny letsy manomboka amin'ny andro voalohany ny sokafan'ny campagne amin'ny le 17 io zany ka hatramin'ny farany agnanaovan'ny campagne ny letsy amin'n'ity tompiotazana ty tamin'ny heritaona moa zany ohatrinona teo io arivo ariary zany nakanjareo tamin'ny heritaona de nakatra 200 ariary zany araka ny fagnambaranzareo teo ny vidiny miainga avy any amin'ny mpamboly any amin'ny fototry ny letsy mihitsy zany ohatrinona indray resaka aveo
Nasiana resaka ihany io tamin'ny fivoriana teo tamin'ny fivoriana voalohany kasika ny letsi tamin'ny taona ty zany ny omanin'zareo tamin'ny gouverneur zay nandraisan'ny entité rehetrarehetra anjara tamin'ny fivoriana tao de agnisan'ny nysolebe an'io manotenako tamin'izany hoe mandalo stade anakiroa zany famarotana letsi eto amintsika ao ny stadiny asa agny amin'ny mpamboly producteur de ao ny asa ataony exportateur amin'ny producteur amin'ny collecteur de ny zavatra nisy teo zany tsy afaka zareo zany ny avance zareo collecteur otrina raha 1200 ariary ny kiloaka ny exportateur azy nanontaniako zany za misy zany nametraka le fanontaniana otrina raha akanareo agny amin'ny producteur raha 1200 ariary ny kilo akany exportateur tsy vavalinareo moa le fanontaniana. Tokony mivondrana anatina kooperativa ireo tatsapamboly tsisa ho fanatsarana ny fitadiavana ny alalambaritra ho hiatrahantry ny afanazavana collecteur eto moa entanina atsika mpamboly mba hivondrona agnatin'ny kooperative zay ato amin'ny direction régionale miandraikitra ny industrialisation commerce sy ny consommation no mikarakara ny fagnomanana ny antota taratasy amin'ny fananganana n'io coopérative io satria zay ihany no hirika ahafahantsika mitondra mivantagna le vokatra antsika mankany amin'ny exportateur atsika raha mivondrana agnatin'ny kooperativa atsika fa orinasa kely madinidinika atsika zay de moramora kokoa zagny ifandrarahantsika agnanaovagna fifandraragna arabarotra amin'ny exportateur io moa fa misy alternative ihany natao ato iarahagna amin'ny faritra mijery lalambarotra amin'ny marché interrégional satria be de be ny faritra tsy mamokatra letsia eto Madagasikara kanefa mihinagna letsia isantaogna ka igny zany hitrandragna zegny le efa misy coopérative zany nanomboka tamin'ny heritaona ny tantanigny ny entigny nandeha ny fandraraha arabarotra au niveau ny commune amin'ny faritra tsy mamokatra letsia regny ka zay zany mahatonga zay de mampirisika atsika tantsaha mpamokatra letsia mba hivondrana agnatin'ny coopérative mba moramora ny agnanaovagna tohagna ahafahantsika mitady lalambarotra mba tsaratsara kokoa e raha par rapport amin'ny atsika misy mpagnelagnelagna eo afovoany eo. Anoizantsika ny vaovao kosa dia ho atomboka mialoha ny farany ity taona ity ny fanamboarana ny lalana Marolambo mampitohy an'i Manoro, lalana mirefy 70 km izay tena mampitaraina ny mpampiasa lalana. Maro ireo vokatra any an-toerana saingy noho ny fahasarotan'ny lalana dia tsy maintsy amidy mora any an-toerana ihany zany. Sarotra ho an'ireo mpanangom-bokatra ihany koa ny mandeha any an-toerana. Ankoatra izay midangana ny sary an-dalana. Anidina ny jery ny fomba natanterana ny asa tany an-toerana ny ministry nisha asa vaventy Andriamatoa atrefindrazana ajerisha mitondra fanazavana toy izao fandraisam-peo ny ravaka ersitoena nataony fidiny fotony ijerena akaiky ny fahasombany lalana izay mampitohy ny Vatomandry Manoro tafiditra ao anatin'ny jerena ihany koa ny mampitohy ny Manoro sy Malambo ary ny mampitohy ny ilaka esta sy tanamba manapotsy iarahna amin'reto tompona ndraiky mpanjakana ty atoerana retoa mba hijerena ny vahaolana afahatsika manatanteraka ny toromarika avy amin'ny filoham-pirenena izay ny afahana manamboatra an'ireo lalana mba afahatsika hatrany zany manala ny vahoaka amin'ny fahoriana sy ny fijaliana amin'ny fampiasana nyireny lalana izay tratra ny fahasombana ireny. Efa tafiditra ao anatin'ny programma ny fitondram-panjakana ny afahatsika manamboatra ny ity ampahan-dalana ity ary izay no antony tsy maintsy nidinina taty fotony nafahana tena nijery akaiky hoe manao ana tokoa zany fahasombany zany fotodrafitrasa zany ka hitondrana n'izay vahaolana mifanaraka amin'izay fahasombana zay. Anisany ihany koa antondia aty amin'ity faritra tia
niafana mjera ndio tetikasa vovao na petraka sy nanomeza filoham-pirenena toromarika manokana mba hahafahantsika zany mampitombo ny lalana voasokatra atao anatin'ny roa taona ho avy a eto Madagasikara. Tafiditra ao anatin'izay ny lalana ampitohy ny Antanifotsy sy Marolambo sy ny lalana ampitohy ny Mananjary a Nosy Varika Mahanoro. Ho atao manara-penitra io lalana io ho hialana amin'ny fahasimbana matetika ho hiatrany ministra. Ankoatra izay ho apetraka ihany koa ny atatatra ahafahan'ny rano mandeha tsy hiangona hanimba ny tahatra amin'ny arabe. Izay tsara ny manipika an'izay eto a fa tena lalana anara-penitra ary lalana vita amin'ny tara na goudron no atao a fa tsy sanatriny izany a araka ny eritreretin'ny sasany ohatra hoe lalana tany no atao fa tena lalana manaraka an'izay fenitra izay fito metatra ny sakany a ary a anana an'ireo a fotodrafitrasa izay a ahafahan'ny rano mandeha sy ny afatsika ihany koa mampivezivezy an'izay rano izay a manapaka an'izay lalana izay. Izay zany no antondria ty amin'ny faritra ty izay ataoko fa tetikasa angeza be a ary tsy mbola nisy izay foana ny averimberina fitondram-panjakana ny jery fotodrafitrasa ohatran'izany izay hitondra tombony lehibe a ho an'ireo vahoaka izay mampiasa an'izay lalana izay a ary afahantsika mametraka ny ho fampandrosoana andreny toerana izay ela be nandritra ny taona maro a ny tokamonina nohon'izay a tsy fisiany izay lalana izay. Etosika dia tsara ihany koa manararoatra fa matetika izay foana moa izany ny zava-misy a ny miteny mora manatanteraka no sarotra ary io ohatra nyireny mijery baolina ireny any ny spectatera mahaino ny mpanao baolina. Fa miato avokoa ny fanaraha-maso ara-teknika ny asa fanamboarana fotodrafitrasa lehibe izay ataon'ny ingenieur ao amin'ny LNTPB noho ny fitokonana izay ataon'ny mpiasa ankehitriny. Isan'izany ny fanamboaran-dalana RN5K mampitohy Anambilibe sy Voemar. Mitohy ny asa fanamboaran-dalana sy ny fotodrafitrasa lehibe saingy tsy misy ny fanaraha-maso ara-teknika ka ahina tsy ho vita araka ny tokony ho izy izany raha tsy ahivina nanomboka ny herinandro lasa teo ny fitokonana izay nataon'izy ireo. Efa nisy ny fidinana an-tsehatry ny sampandraharam-panaraha-maso sy mpisafo ny asa saingy tsy nahavan'ny olana izany hoy ny fanazavana. Ramatoa Manevarivo Herimamy ingenieur ao amin'ny LNTPB no miresaka toy izao fandraisam-peo ny Aingo Malala Natalie. Fetraikany mety misy fahatarana ohatra amin'ny resaka élaboration na dossier na appel d'offre na ohatrohatr'izay zany le izy ohatra hoe misy lalana anankiray atao a ohatra exemple zany ohatra hoe zay zao contrôle any amin'ny RN5 am'izao fotoana zao Ambilibe Voemar de satria zay migrefy aty a de migrefy koa ny ekipana ihany zany hoe tsy misy contrôle sy hoe teknika zany zao mandeha am'izao fotoana zao any satria migrefy a ny ekipanay. Ie satria vokatry le araka ny efa ianareo teo a nisy zavatra tsy mety voafaha mihitsy nandrasanay hoe mba voafaha zany le izy de tsy voafahanzareo a de voatery zany anamafy hoe aleo mafisina zany le tolona de nandefasana taratasy daholy any ekipa rehetrarehetra any amin'ny chantier hoe miato aloha amin'ny asa miandry ordre avy aty aminay ndrety mireprendre izy. Mitsaratra ny asanay mandeha zao amin'izao ny any iverany zany a RN5 Ambilibe Voemar de Bamangoky a misy ekipa anakitelo a ekipa trois équipes de trois personnes chacune de ny any Ambatondrazaka koa misy a Tomasina koa misy a le projet chimie amin'izy zany hoe le projet tena présidentiel daholo zany zao amin'izao le misy anay de mitsahatra satria arak'izay hoe ordre nomeninay teleke hoe tsisy miasa aloha a fa miandry a de miato avokoa izy rehetra.
Ratsy ivina dia ny fanesorana ny talemsa na ny fitatanana rabola ny talemsa na ny maolina ny italeny Elena TPB sianotakiny ireo ampiasa no ny filazana fafanarotam-pahefana izay ataon'izy ireo mizara roa ny fankehitriny ireo mitokona ireo misy ireo milaza fa mitakiny anajanonana ny fitokonana izay ataon'ireo ampiasa andriamatou apenja andriamanantenaina delegue ny piasa ao amin'ny Elena TPB anu manazava toy izao ny fotsinorana dia misy ireo zavatra marara ny piasa mandritry ny taona marika tamin'ny 2010 tatony nisy grevy resaka fitakiana amin'ny arabola tsy ara-drano ny grevy tamin'ny 2010 ny antony mahatonga an'izao grevy izao dia misy ireo zavatra izay tokony aina ny piasa ao anatin'ny tombontsoan'ny piasa ohatra amin'izany ny resaka convention collective izy izany convention collective izany dia ao ana voafaritra ao anatin'izany avokoa ny tombontsoa sy ny zoa tokony homena ny piasa tsirairay avy hatramin'izay ka hatramin'izaontsika izao nefa mbola tsy nisy fanatanterahana na fampiarana izany convention collective izany antony voalohany izay mandeha ary iaina ampiasa ato ny raha matahora ny atsotsay ny fanampianam-bava tsy zaka ny mpiasa tsony izany manapa-kevitra ny mpiasa fa andao hoe hijoro hitaky ny zotsika sy anohatra ny tsirariny ato amin'ny LNDPP maromaro moa ny zavatra notakina ato misy sivy dia araka ny voalazaka teo hoe efa nisy ny fanialan'ny lanana niarahana tamin'ny inspection de travail fa tsy nisy na dia iray ara nahitam-baolana anoizantsika ny vaovao kosa dia notanterahan'androany tsy ateny amin'ny lapam-panjakana iavoloha ny lanonana fanaovantsony mpiara-miasa teo amin'ny fanjakana malagasy ireo ampiara-miombonantoka amin'ny fananganana ny atoby famokarana herinaratra na ny centre hydroelectrique ao Saofika atanjo ny fanjakana ny ampitombona avo roa endry ny amokarana ny angovo azo avaozina eto Madagasikara hoy ny filoham-pirenena tamin'ny taona 1877 no nisy fananganana central hydroelectrique farany teto Madagasikara ary amin'izao fitondrana izao indray vao misy ny tetikasa amin'ny fananganana izany toy izao ny ampahany lahatendry nataon'ny filoan-drajoelina nandritra izany Nous avons anapy ifampandrosoana eto amintsika ary be dia be ny tombontsoa ho an'i Madagasikara manokana izay ho azo amin'izao fanaovana nosiny izao betsaka ireo tetikasa izay mbola ho ataontsika satria ny fanampy nomena ny vaoaka Malagasy dia ny hoe mba niafahantsika mampitombo avo hoe ny farafakely ny famokarana herinaratra amin'ny angozo azo avaozina eto Madagasikara mety betsaka ny tsy mihy satria ny limity ny hafa tsy limitytsika ny limity ny hafa hoe tsy vikio tsy hotaterako fa ny limitytsika tsy maintsy hotaterako ary atao avoroa eny telo eny folo eny ny zavatra ho ataontsika ohatra omeko anareo a dia rantena teo hoe fa maninona tokoa tamin'ny 1978 ny centrale hydroelectrique farany ataony eto Madagasikara dia maninona amin'izao 2021 izao no anatanteraka anyizanytsika izay le finiavana mila manana vision mila manana volonté ahafahana manatanteraka zavatra goavana toy izao nametraka amin'ny fanampitsika hoe hodoblena ny capacité ny production d'énergie eto Madagasikara entompo izay le tenitsika entompoko izay le fanampina petatsika ary misy zavatra vitsivitsy eto izay tiako olazaina amintsika sy hozaraina amintsika ihany nytetika aza dia natao satria tamin'ny volana septambra teo a dia nanosiny tany a frantsa sika amin'ny fametrahana ny fampitombona ny herinaratra ao a mandraka zay hoe mandraka trois zany apetratsika io eo ampandiniana ary hiazakazaka koa tsika amin'ny fametrahana ny antetezam-bato 100 mégawatt ny faratsio a izay efa vita moa izy teo efa vita izao zany zay lazay koa ny fitondrana teo aloha nanao efa tsy maninona teny antsika zany vanitrito mégawatt no nataony zareo dia ifanintsika zany notokana antsika fa tsika kosa dia anao 192 300 mégawatt zao
anomboka ny antitezam-bato mandamina ary tsy maintsy ho ihany koa ny volobe 120 megawatt izay herinaratra afaka atao ihany izany zavatra rehetrarehetrany. Fanambony fanjakana ihany koa ny fametrahana ny parka solaira amin'ny faritra maro eto Madagasikara mba hampihenana ny vidin'ny herinaratra. Anisan'izany ao Toliara izay mamokatra 10 megawatt izay ahafahana mampihena ny vidin'ny herinaratra hatramin'ny 50 isanjato. Toy izao ny ampahany amin'ny alahateny makasika izay. Eo amin'ny parka solaira indray dia betsaka ny zavatra ho ataontsika. Ny parka solaira dia misy ny antsiva 10 megawatt. Lefa vidy ny parka solaira io dia ena 50 isanjato ny vidin'ny jiro any amin'ireto toerana izay voaresahako eto Antsiva, Antsirabe, eto Analamanga 40 megawatt ny zavatra ho apetrantsika eto amin'ny parka solaira, ny any Majanga, ny any Toamasina, ny any Antsiranana, ny any Fianarantsoa, ny any Ambalavao, ny fanaovana ny eolienne any Antsiranana sy ny any Fort Dauphin. Io andalana mpanatanterahana an'izany tsika rehetra ankehitriny. Noho izany dia tsy andry iray intsony tsika fa androany dia hiroso amin'ny fanovatsinina ka anomboka ny asa izay mikasika ny sahovoka mapetsaka ihany koa ho asa rehetra izay atao ampandrosoana any Madagasikara. Noho izany ny fehany zavatra holazaiko dia tsy vita ray andro ny fanavotana an'ity firenena ity. Na Roma tsy vita ray andro zareo toy izao hoe Madagasikara tsy vita ray andro fa dia ao anatin'ny dimy taona kosa dia hiezaka tsika anao ny zavatra rehetrarehetra ho fanatotrarakana ny fahatarahana amin'ny fampandrosoana any Madagasikara. Lafy mavao hafa kosa dia fampihavana na hitadiavan-tseza no ataon'ny mpanohitra amin'izao ny fanehoan-kevitra andriamatoa Ery Rasoa Marimaka. Fanakorontanana ho tonga amin'ny fiaraha-mitantana no tena tanjon'ireo mpanohitra ny fitondrana ankehitriny ka antony mahatonga azy ireo mifanantona amin'izao. Maro ny tsy fahombiazana izay nataon'ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana tamin'ny fitoam-pitondrandry ary tsy manadino izany ny vahoaka malagasy ho iatrahan'ny andriamatoa Ery Rasoa Marimaka. Raha antsika tahaka izao ary nisy fanehokeviny tsara le fampihavanana, mafinaritra le fampihavanana, fa tsy natao fampihavanana itadiavan-tseza ary ny zavatra angatahan'ny ny vahoaka malagasy amin'ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana dia ny fofonana. Zay ny tokony zavatra atao, ny fofonana tokony foka mifona amin'ny vahoaka malagasy aloha izy amin'ny ratsy nataony teto amin'ny firenena amin'ny fananganana magro, amin'ny fananimba fanombana sosiete an'olona, amin'ny fanagadragadrana olona. Fa lasa minitry ny fitsarana tamin'izany no amentsiny hoe izy natonga an'izany. Ka zay noteneniko hoe manao rinin-jata tsy hitaronana ny famiratsiraka izany ary président ratsiraka tompoko lahy dia izy daholo nanagadra an'izany, nanao sezitany na ny fianakaviana na tany hitantsika angamireny aza lambo natao tamin'izany fotoana izany. Sa ve rehefa tio ariana dia manao rinin-jata tsy hitaronana intsony amin'ireny ary miezaka foana manadio tena. Za zao mahasamy tena anao tsy nafy tsy tonga lafatra tatao mifatra. Rehefa tonga ny fotoana ilako eto raha misy zatra vitako tokony mialatsiny amin'ny vahoaka nataoko fa tsy manirika an'izany amin'ny mpiara-miasany koa ary zany tena zavatra nampanahelo amin'ilay zavatra mitranga hoe na ny 7 fevrier na ny zavatra teto na ny fanangonan-karena na ny zavatra nataony teto dia maro dia maro fa lasa izy indray ny lasa mpananatra ankehitriny. Fa zao zany teny izany koa dia apitsiko tsipiko aminay mpitondra amin'izao fotoana izao mandalo ihany mbola manamafy hoe mandalo ny fitantanana fa soatra manaohatra mipaloatra amin'izao fotoana izao hoe raha takizay tavaverinao tsy misy ho tavaverinao ny fitondrana izany raha nanao ny tsinety teto amin'ny firenena. Zay aloha dia teneniko teo ary zay zatra na tsy natao ny mpitantana teo aloha miteny fotsiny ny mpitantana amin'izao fotoana izao hoe zavatra tsy vita tao anatin'ny 50 taona fitaina kosa ry zahana fitaina na dia nisy ary ny korona fa kosa nefa zay dia asahako miteny amintsika rehetrarehetra izay miheno hoe ny asa vitanao nataonao ny tsarain'ny olona anao satria zay le vahoaka tsy manadino izany. Momba ny fanakianana sy ny fangatahana fandravanana ny mpikambana mandrafitra ny senisy ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana na ny RCC dia fifidianana nandrafetana ireo mpikambana fa tsy notendren'ny filoham-pirenena avokoa akory hoy hatrany ny fanehoan-kevitra andriamatoa Ery Rasoa Marimaka. Raha antsika tahaka izao ny tadavintsika izany amin'ilay firenena anankiroa tany iverina indray mihaino mpanohatra teneniko anao dia zao ny teneny tadaviny tsy misy olona credible tsony ireo olona reo fa ny olona dia zao hoe andao akorotana ny fitondram-panjakana dia andao hiara-hitantana amin'ny an'izany fiaraha-mitantana izany angalatra anao izay amelo maso ny fitona ny antoko izay misy azy.
zany na problema ni andre matu depute rolora tsira kare satria tsy natao ministra tsy natritra tao fitondrana dia lasa miteniteny lasa nanenina izay nataonao dia mifonanao malagasy ary tokony izy nifona malagasy fananana nanao sesitany an'izany tompoko lahajaina didieratsiraka zany tsy filoteo lo marika ravalamanana moditsika tsita ve zany sampitra andreo lanatsiraka tena analakely tsy nifiloteo aloha ve zany lasa izy indray manamary tena izy zazo namono olona tamin'ny 7 février ary raha misy ary depute amin'izao fotoana izao hoe osoa manao mihitsy raha izah mbola ara asa za filoana valomana zao fantatrareo ny tipitenena amin'izay momba ny filazan'ny mpanohitra indray momba ny senisy ny acc hoe ravana malalàna daolo nametraka an'ireo olona eo fa tsy nitendren'ny filohan'ny repoblika misy fividianana isaky ny sehatra tsirairay avy na tany amin'ny seni na tany amin'ny acc fa zay ny zava-misy aloha zay olona lany any lazainareo akaiky ny fitondrana dia akaiky ny fitondrana zany tsy mifanaraka amin'ny fitondrana tsy mifanaraka amin'ny fitondrana izy afaka amin'ny teniny tsy mety fa kosa hoe ny andrava ny zavatra efa misy zay napetraky ny lalàna mino angamba fa tsy zay ny zavatra ataontsika ka ny filazandrareo hoe madagasikara miembotra zareo angamba ny mpanohitra hitako miembotra tsikelikely satria zao lasa fankalana ny zavatra misy eto madagasikara fa tsy mba fitenena ny zavatra tsy mety ho an'ireo olom-boafidy sy voatendry ankehitriny kosa dia zava-dehibe ny fampafantarana ny asa vita amin'ny vahoaka ahitana ny ezaka izay natao toy ny resaka manaraka izany koa dia zao manao antso avy koa amin'ny olona manana seza na olom-boatendry na olom-boafidy rehetrarehetra samia manao ny asany tsara afaka mihenon'ny mpanohitra tsika afaka mandray zay zavatra tokony raisina aminytsika samia manao ny asany tsara dia samia koa mba manoteny ny zavatra zay nataony ny asa tsara zay nataony satria tsika koa manao masa mangina petraka loatra amin'ny matekinisianina fa amiko zany ministra zany a dia manao zay olona nataonao politika zany politika amin'ny fampandrosoana dia mba petraka koa tsika namana rehetrarehetra mba le communication reny zavatra ataontsika satria raha ny zavatra asa vita manerana madagasikara de be da be ary tena betsaka zany asa vita ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao zany ary manaraka izany a dia eo amin'ny lafiny sosialy efa miezaka ny fitondram-panjakana tsisy tonga lafatra io fa kosa ny ministera tsirairay avy dia samy manany tetibolany amin'ny fanatanterahany any azy ka tsy afaka koa hoe ny ministera amin'ny fanatanjahantena ohatra dia andeha ambony vary fa samy manana andraikitra dia samy mandray andraiky tsika rehetrarehetra indrindra amin'ny asa sosialy a fa eo amin'ny lafi ny fotodrafitrasa moa zay mariako fa reny dia anisany a manampy ny olona any mifaritra rehetrarehetra any amin'ny fanomeza asa izany lafomba vao hafa kosa dia 100 miliara ariary no tetibola anafarana fiaramanidina mamono afo na ny kanadai reto madagasikara hoy ny ministra lefitra misana ny fandrakofana ala eo anivon'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjavy isany vaaolana raisina manoloana ny fahamaroan'ny atrangana firehetana izany na izany aza nefa dia nahitana fihenana ny tebokafo teto madagasikara tamin'nyity taona ity raha to ka ny taona 2020 no tena nisongadina izany sy natratra 2000 sy 5300 etsy raha to ka 5000 sy efatra alina sy telo etsy ny tebokafo ny taona 2020 efa niasa kosa ny fiaramanidina ampiasaina amin'ny famafazana vo ao anatin'ny fambolekazo ramato ainkso hortensia ministra lefitra misany fandrakofana ala eo anivon'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy no manazava toy izao fandraisam-peo ny aingo malala natali ilay famafazana voaefa nandeha foana fa ngambany communication tsy de mipasy loatra zay koa tsy de manao comme loatra koa tany amin'ny faritra fa raha tsy teny fotsiny tany amin'ny fort dauphin zay fa nanao a teo amin'ny 750 hectare teo nanaovana famafaza voa ta amin'ny alalan'ny fiaramanidina niarana ny asa tamin'ny mpiaramombinantoka amin'izay manana fiaramanidina zay nanao koa ny teto tena kazo be natadidinareo fa amitindry amitoraky ity zany izy a ho amafisina kokoa atao asongadina kokoa zany zay hoe reboisement innovant zay mpiasa drone tsika efa misy drone ao fa saingy mbola tsy nampiasana tamin'ny heritaona fa tamin'ny 2019 tsika nampiasa 2020 janvier 2020 zany hoe titre de l'année 2019-2020 moa zany fa ny 2020-2021 tsika tsy nampiasa fa tany anosy ihany nampiasa tany anosy aloha zahay nampiasa de amin'ity janvier 2022 ty indray zany a ampiasa indray tsika
piasan zay fambole kazo manaraka ny toetrandro manaraka ny teknolojia zay ya efa ko nazo budget ni 100 milliards riary eo kanadera na kefatra eo metro vina no tole ah miankina amin'ny programa nasa panjakana mbola tsatapatatra aloha Efatra miliara ariary no vola ilaina amin'ny fandrakofana ala ny Madagasikara raha ny fanazavana tranjy ny volana janoary no anomboka amin'ny fomba ofisialy izany na izany aza nefa dia efa afaka manatanteraka izany ny any amin'ny faritra mando atsimiandro fotony io misy ny fiaramiasa amin'ny Chine sy Allemagne ao anatin'ny fambolekazo amin'ny alalan'ny fampitaovana nisy androany fanazavana mikasika ny fampitambaovao izay anatao nandritra ny filankevitry ny ministra farany teo ny amin'ny fandrakofana ala any Madagasikara dimy alina sy iray hetsy hektara no fanamby apetraka amin'ny velaratany anaovana ny fambolekazo fantatsika angamba fa mbola tsy mivoaka ny le fie io ane miainga avy any amin'ny fandaniana ny volavolan-dalàna io ihany e io teto mbola mpanjakana io nanangataka izay zao ataoko hoe any amin'ny 4 milliards ariary de tsy fantatra nahazo an'izay rehetrarehetra izay na tsy ahazo fa ny fantatro fotsiny a de misy ilay atao hoe NPE na ilay nouveau projet émergent eo anivo ny fiandidiana ny repoblika zany hoe rehefa misy zany programa nasa vaovao hentina hanandratra ny Madagasikara amin'izay lafiny fandakofana ala zay de tsy ampiambambana ny tena hoe mangataka an'izay any amin'ny filoham-pirenena hoe ity ny plan de travailnay a ahoana ny financena an'ity de mamoaka ny any anivon'ny fitantanam-bola tsisy olana mihitsiny zany resaka volana tanterahana an'izany fandakofana ala zany satria priorité de l'état ilay izy fanokafana ny fomba ofisialy an'izany topamblekazo zany ndray a de anoany amin'ny janvier makany fa mbola tsy voafaritra ny daty fa volana janvier fa ny fambolekazo tompoko a de tsy misy fotoanany amin'ny faritra mando amin'ny faritra mando izy izy ateo a reboisement toute l'année amin'ny zone humide satria mahavokatra foanareo amin'ny zao de efa mandeha foana zany fambolekazo zany satria ny campagne de reboisement tamin'ny 2020-2021 de efa tapitra tamin'ny fin septembre teo zay no mamasina ny vaovaontsika tompoko lasy tompoko vavy ankasitrahana feno anao izay nanaraka izany hatramin'ny faranjy manasanao tsy hisaraka amin'ny 7:30 teboka enina